Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Raha ny zava-misy araka ny sary hita tamin'ny zanabolana androany dia misy an'ireto rahona hitantsika ato atsimon'ny Nosy izay manalefaka ny tsiokana avaratra azy, izany hoe alizay malefaka izany amin'ny ankapobeny no mandrafitry ny toetr'andro. Misy ihany koa ny fahatongavana rindraona avy any atsimon'ny lakandranon'i Mozambika manatona ny tapany atsimon'ny Nosy iny ka hatramin'ny rahampitso, ary mbola mitohy izany ny andro maina amin'ny ankapobeny ho an'ny rahampitso izay, fa ny asabotsy sy ny alahady kosa dia mahazo vahana indray ny varatra azy ary mety matanjaka tanteraka izy ao anatin'izay. Koa misy fiantraikany amin'ny maripana izay ao an'ny tapany atsimon'ny Nosy sy ny afovoantany ary koa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny. Toy izao ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny zavona ho an'ny afovoantany, mandrahona arahina orana ho an'ny distrikan'i Antalaha sy Maroantsetra, ny morontsiraka ambiny kosa dia mibaliaka tanteraka ny masoandro. Ho an'ny afovoantany ihany koa dia maina tanteraka ny andro izany aorian'ny fisavana izay andian-javona vao maraina izay. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia mbola saika mitovitovy amin'izay hatrany ny toetr'androntsika. Ny any amin'ny distrikan'i Antalaha sy Maroantsetra no ahitana orana malefaka ny takariva. Ny ambiny kosa dia mibaliaka tanteraka ny masoandro mandritry ny tapak'andro hariva ho an'ny rahampitso izay. Ny maripana vinavina dia mbola eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 27 degre ny vao vinavina raha ny afovoantany. Any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro any no misy an'izay 27 degre izay. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka, eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degre Celsius ny ilany atsinanana, ary ny mafana indrindra mahatratra 33 degre Celsius any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy any izany. Ho an'ny andron'ny asabotsy kosa indray, indrindra ny tapak'andro hariva, dia manomboka mivadika ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe manorana ny morontsiraka iray manontolo ary mandrahona arahina herika izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Maina tanteraka kosa ny andro ho any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy. Ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny asabotsy izay, tombanana midina 20 ka hatramin'ny 19 degre ny ambony indrindra ho an'ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa dia manaraka an'izay, 23 ka hatramin'ny 26 degre Celsius, ary ny any amin'ny faritra atsimo andrefana midina hatrany amin'ny 25 degre Celsius ny maripana ambony indrindra vao vinavina amin'izay. Ho an'ny andron'ny alahady, tsy dia misy fiovana firy raha mitaha amin'ny andron'ny asabotsy. Mitohy hatrany ny orana ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, mandrahona mety arahina herika izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, fa ny any amin'ny tapany atsimo atsinanana no manomboka tsy dia misy intsony izany ny rotsak'orana fa mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny. Ny ilany andrefana dia maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay alahady izay dia mbola tsy dia mihetsika firy ny maripana izany ho an'ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy ary koa ny any amin'ny faritra atsimo andrefana raha mitaha amin'ny andron'ny sabotsy, izany hoe mbola mangatsiaka tanteraka izany ny andro amin'izay andron'ny sabotsy sy ny alahady izay. Ny any amin'ny tapany avaratra andrefana moa izany no ahitantsika ny mafana indrindra hatrany, eo amin'ny 32 degre Celsius ny maripana vao vinavina ao anatin'izay. Izay ny météo-ntsika androany ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.